Atsika gasy ah tsara gasy eh fa ino le problème tato ho ato? Atsika efa tsy nagneky hoe antsôvina atao mala malgasy, malgasy tsy mety koa fa tsy maintsy atao malagasy fo. Gaga za hoe nagnino ma compliquer-gna la vie eh! Nagnino ma izy koa malgasy? Eh zay ty bka zay ty malagasy fa tsy malgasy nao zany eh! Aleo anie anie bka olo fivazivazana anie zay tsy mila atao zay. Nagnino edy mi zegny? Hola! Andre ampianarigna magnano malagasy lera lera cours io magnano cours malagasy. Olo aby vazaha aby io atao hoe frantsay. Nagnino? Zareo tsary mimonimony eh zay koa atao frantsay zegny tsary mimonimony. Fa antsika atao malgasy. Ehe zay tsy malgasy fa malagasy. Voilà. Ngengena. De hoy aho hoe aa tsy magnino zany. Ohatry. C'est quoi le problème, hein? 1 euro en arrière, c'est pareil pour moi. Et vous, le malgache, c'est quoi? Tsy adino ny olana marary voa tratranareo koa de mitena zay an. De hoy aho hoe aa tsy keko zegny. Tsy keko. Mal zegny marary aminay zegny dikan'izay aty mba mianatra hely miteny malagasy. Amin'ny teny malagasy mal zegny olo marary, gasy zegny gâché mi-gâché raha, poriboky zegny. Azonareo? Regnareo? Zahay tsy magneky atao mal sady gasy mi-gâché raha. Malagasy fô zay. De hoy aho hoe aa tsy haneky an'izany aho.